Tsisy hanigny hohanigny likirive. Ôhatra, asain'olo izy, asasaeziko vonjy anao omeko 5 millions. Masauve izy amy fony tragnonazy tsy voaefana agny amle fony tragnonazy lanin'ny jamala agny bôka izy de. Zoky Vonjy, Zokin'olo Jiaby sur Point Carré avec Tsing Rouge. Tsing Rouge Madagascar, confection des t-shirts de haute qualité 100% coton avec un design unique qui capture la beauté et la diversité de Madagascar. Ravitsara, l'Institut de beauté et boutique Ravitsara en France propose une large gamme d'huiles essentielles de Madagascar ainsi que des massages relaxants. Sainte Bazar, Sainte Bazar pour envoyer les petites et grosses courses à vos proches au pays. Point Carré. Zoky Vonjy, Zokin'olo Jiaby, vahintsika eto amin'ny Point Carré agnanaovagna fisaoragna izy maventy na dia teritery ny fotoagna, fa za mba misy fagnontaniagna zegny tiako apetraka, de izy volana hoe tsy magnino, afaka maly fagnontaniagna. Miarahaba anao Zoky Vonjy, tonga soa eto amin'ny Point Carré ndraiky anao. Miarahaba anao namana Jean-Luc, namana mahafatrapo, ary miarahaba antsika jiaby magnaraka tsy tapiky ny Point Carré. Tonga de efa alefako alohaloha na magnaraha Point Carré fa maro raha hita agnatin'izy ty ato e, ia. Marigny zay, maro hita agnatin'izy ty ato, fa fagnontaniagna apetrako voalohany ndraiky Zoky Vonjy, nilatsaka ho solombavambahoaka anao tagny amin'ny faritra Sava, tagny amin'ny distrikan'i Andapa. Andapa. De manakory ny hoe Zoky Vonjy zegny hainy ataontsika hoe managna lazany, managna influence nazy, managna olo maro magnaraka izy, nefa tsy lany député. Mamparary e? Oa! Marary, fô arakaraka le objectifinao. Anao koa magnano raha raiky amin'ny fiainana misy tanjona. Dikan'izay zany tanjoninao koa fa tratra. Na ino résultat eritreretin'olo hafa izy na ino fa tanjoninao fa tratra. Zaho mamako avy Andapa. Côté maternel zany avy Andapa mamako. Papako avy Maroamby. Anao koa bôka milatsaka raha karaha io. Amin'ny propagande io, eo ny ahaizan'olo anao zovy. Ataoko 80% n'olo tsy mahay zava Andapa. Fôtony mamako avy ambanivolo amin'ny tany tsisy motera. Tagny za tombo, za fa be nandeha nipetraka an-talà. Tsisy fomba ahaizan'olo za koa tsy fianakaviako fô. Ino ny fomba ahaizan'olo za? Ino ny fomba mba ahaizan'ny tany faviako fa hoe manana zoky vonjy koa zay e? Ianao za olo magnampy olo, za magnano asa soa. Za teraka reniko, za nanana moyen, reniko tsy teo. Akory ataoko hagnampy fianakaviako jiaby efa lasana andafy. De le fianakaviagna le lavidavitry tiako mahaiza avy Andapa. Tanjona voalohany tiako hain'olo Andapa za fa avy Andapa. Tsisy fomba agnazavako izy amin'olo avy Andapa za koa tsy miparticipe amin'ny élection. Ary za koa lany vao maika nahita tombotsoa olo avy Andapa satria za olo mandeha eran'izao tontolo izao hitanao maso zegny. Za olo managna partenaire maro. Zay izy ahavitako magnampy olo jiaby. Firy zaza alefako andafy marary tahagna, firy olo mpandeha hianatra andafy tsy mahita couloir lasagna satria za managna relation agny. Donc zegny marary ny tsy lany fa ny tanjoninahy tratra hoe managna 20 000 personnes zany fidy za. Hitraite zany Luc Point Carré 2 mois préparation na. A New York za lehibeko magnery koa milatsaka Andapa anao. A New York manatany. Donc l'état za mipody à Madagascar fa 2 mois tavela. Agnatin'ny 2 mois za afaka nifaninana tamin'ny député taloha ary natahorany le député zay nanana raha ty sady nahazo fagnon tegna nikoropoka, tsisy raha tsy nagnodiagna za, natao mpagnino, natao mpagnino, mbola za azo io ty. Marary ny tsy lany fa mahafaly ndraiky mahatratra ny tanjona. Misy olo tsy lany tsy mahasahy mise télé. Za ndraiky vao maika mivolaigny. Ia hitraotra amy Jean Luc Point Carré zany anie olo jiaby eran'izao tontolo zao ahita azy. Anao ka mavozo volagna aza miboaka eto. Azonao? Marigny. Ça fait raha ty publienao niany fa firy olo magnaraka. Anao ka zany mavozo hoe ah, tsy lany izy e. Za tsy mavozo zegny ambarako, za tsy lany. Fa za ndraiky manana 20 000 personnes. Araka fa zao vonjy ino mety raha nandalina tonga hoe anao tsy lany koa zay mety volagnina izy? Le fotoagna tsy ampy. Avakeo zahay nagnefa radio, faigna prix tegna jiaby, 2 semaines avant coupendreo radio. Ah ouais. Tsisy communication za fa radio aroe fô tandapa tao, araiky niny le candidat adversaire, araiky le nifondroako nifaondreo le bandy tompony le radio nandesindreo lefa zay tsisy communication. Voatery za magnano 20 kilomètres par jour za à pied, tonga amy toeragna raiky za, alagna lakagna, alagna raha jiaby, pont torigny, tegna ady kiretareta e. Fô izy matoa resy, misy raha tsy ampy. Za koa fa niomagna ho resy zany satria 2 volagna za naomagna zany, nandany 7 milliards za, tsy nandany vola firy fa vahoaka magnaraka za faly. Io ny agnisan'ny nagagaotra satria tamin'io misy olo magnontany hoe Zoky Vonjy ma latsaka sa tsy latsaka, satria efa marikitry raha même anao efa magnano campagne io zegny, hita hoe karaha hoe le raha fataonao andavanandro fo zegny nataonao. Karaha misôma fotsiny. Voilà, igny agnisan'ny nagagaotra tagnatin'izay. Fa ny tiako aviagna amizay koa Zoky Vonjy, amin'ny Zoky Vonjy malaza io zegny, ny fagnontaniagna zegny mandalo agnatin'olo koa zegny hoe tsy jôlabo anao Zoky Vonjy, fa nagnino volagniny? Satria ny raha zegny mamparary ny faritra Sava zegny agnisany mbola tsy mivaha jusqu'à niany ty. Tsy haiko hoe karazany hoe anao zegny tokony mahita solution ohatra agnaty zay resaka lavanily. Ino raha mandalo agnaty zao? Nagnino tsy ahitagna solution resaka lavanily, Zoky Vonjy? Ny Abôkô za gaga anao raha jiaby nanjary karaha hoe anao feky no antenegny am'le raha. Ia, normal satria za jôla marigny. Ino ma jôla za? Kasketinakahy maro. Raha raiky ambarako anao, anao niany resy lahatra. Za tsy mpihira mitagna micro nefa za malaza. Haiko anie ilazana izy zany to. Haiko izy, ça fait regniko. Azonao? Za mpamoron-kira, za mpanosika artiste. Artiste koa samboriko tsy maintsy malaza. Maro épreuve nataoko eto. Le magnano sary tsy mahay, magnano tsy mahay. Misy koa ny artiste, tsy volagniko agnaranakahy fa za ambadika fô. Maro raha mandalo amin'ny Facebook eo mampalaza olo araiky, za ambadika fa za misitrika maha olo be za. Hein? Tsy vitan'igny, je suis le seul politicien influenceur. Asazona tsisy olo magnano politique masamy mi-affronter Facebook io. Mivonovono fô. Azonao? Za vangon'olo, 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 za mijoro fa za mbola za fô izy io. Azonao? Donc zany politicien tsy maintsy magnano raha ataontsika ty. Za sady influenceur, za sady arrangeur, compositeur, opérateur, azonao, chanteur, tsisy raha tsy ataoko. Fa za mbola za fô izy io ty. Marikidrikitra fifidianana. Avy koa fankaratsiagna, heverindreo latsaka merana andapa za io. Fa za ino avantagen'olo andapa? Za koa magnano raha mifegny adversaire-nakahy satria mavozo. Za zio koa milatsaka andapa. Ho mifegny ireo magnamboatra raha na raha tsy tokony vitandreo. Avantagen'ny vahoakan'Andapa fo le raha. Azonao? Agnodiagna raha tsisy raha tsy agnodiagna raha io tsy problème. Tsy jôla anao ka tsy agnodian'olo raha. Resaka fagnontanianao lavany. Za koa député nivazo mo. Satria nagnino? Tsy ireo tsy mahay fa tanimboako tsy nimboandreo. Hitako laviky izy jiaby eky nantony, hitako stock-n'olo aba New York agny, hitako nandianiko za, hitanao za mandeha New York, hitanao mandeha en Egypte, hitanao mandeha en Allemagne, hitanao ba raha jiaby ataoko. Za io tsy raha mandehandeha foagna za ndraiky. Fa mikoragna problème ny tany naviako, hitako izy. Fa anao misy andraikitra azonao atao, misy andraikitra tsy azonao atao. Za ka misandoko raha maro manjary usurpation de fonction ny ataoko. Alors que za tokony autorisé ny fagnanaovako le raha. Noho za tsy député, za manginy. Ary za koa mivolagna vonen'iry zalahy le tompon'andraikitra. Or le raha tsy araka andreo. Ino le raha mila hainao fa magnazava amin'ny mpitondra zao le cas e. Tsy zare tsy mahay. Fa mbola tsy nataonjare, za mivolagna le passé edy e. Mbola voanomboko boka député mindrika ireo zao mafoaka. Député lany zao ty maro mafoaka. Fa za ma tsy mivolagna aminao le taloha tsy. Eo. Le izy io ndraiky chapeau efa hitako zare efa magnampony. Ino e mon frère amy fahaizagna magnazava ny raha misy e. Fa sainao magnazava ny raha misy. Atsika tsy magname tsiny olo avy amy faritry hafa amy problème lavany. Fôtony ireo tsy mahay AEZ io fa le raha volagninao amindreo fô rahandreo. Ataova zegny hoe zegny e. Zegny tadiavinareo, ataondreo midofotro raha io. Ataova koa zegny hoe a président magnontany reo tsara ino raha tianareo, mamory olo. Le raha tiandreo ampody amindreo nefa tsy izy. Fa ireo olo aby aty tokony mandeha ifotony karaha ataoko mitandregny koragnan'ilay mpividy vy farany mihina izy io, américain boka tegna mihina la vanille mon frère, français raha mbola mandafo zy akagny. La vanille koragninao za magnazava, i la vanille les américains ny tegna mihina, grand consommateur les américains, fa français mividy mbola mandafo amin'ny américain. Donc zany zare ka fa mikorontagna rahanjare, za ty efa nisy problème la vanille gasy ty. Azonao? Ka izy bakegny amizegny victime olo, avake zare agny mbola misy taoky. Raha farany tsy tena américain boka mon frère ampijalegna amy raha mbô vitany. Namboly ka zare ny karaha olo mamboly à Guinée Bissau amy tany mikarakara Madagascar ty. Avake régler-njareo amin'ny antenimieranjareo hoe ohatra autoriser la vanille 60% ny synthétique agnatin'ny raha raiky. Ovoanjareo lalàgna satria izy kapaka interdit hoe tsisy mahazo mampiasa vanille synthétique. Azonao? Manjary mijaly zare, amboarin-jare lalàgna. Système fagnambo raha tantaraiko aminao zao mbola azavaiko tsara be aminao. Fa anao question nao hoe anao tsy jiolahy satria tsy vavanao la vanille. Za bôka mbola tsy le tegna mitondra titre député. Fa za ka mitondra io velona napetrako. Ya. Ny manaraka zegny sady mari-piragnako izy koa fagnontaniana tokony andeha lefako afara aty. Tamin'ny fifidianana filoham-pirenena igny anao agnisan'ny nanagna plasy ny resaka campagne ny présidentielle tamin'ny fotoagna tonga artiste maro samihafa tagnatin'izay. De mampagnontany fagnontaniana hoe azovy marina zoky vonjy ty, azovy loatra manao io. Ya jusqu'à ta zegny ny olo maro maventy magnano fifidianana ny ambadika resaka organisation ny resaka artiste fagnampiagna olo zoky vonjy, zoky vonjy, zoky vonjy, zoky vonjy, azovy tsara biky manao ty. Be havana ry vela ry vonjy, zanak'olo mahantra, tombo tantalahy. Tombo tantalahy mpagnano bowling taloha, avakeo nandeha nagnano opérateur, nanagna sambo, nagnano fiainana opérateur avy teo, dobo sambon'ny zoky vonjy, tsy nahay teny vazaha izy, tsy mahay miteny français de nikatramono olo, nagnangy za andeha hianatra teny vazaha nandehanako andafy. 20 taogno laniko tagny, za nagnano légionnaire, za nagnano rugby, za nagnano scout tandafy, za nagnano pompier volontaire, nataoko satria raha jiaby ahaizako teny vazaha. Za avy teny pody avy tagny nianarako hatramin'ny anglais. Ny raha iavako amin'olo, za tsy mafoaka mon frère zany kay. Fô anao ka tamin'ny départ tomboka patalon classe de troisième jusqu'à anao volagninao afaka matotra agnilana président de la république roa ny fa nisy za ndraiky matotra agnilanjare ary afaka mikoragna aminjare roa ny fa nisy azonao. En classe de troisième za mbola tomboka patalon, azonao, mbola savate éponge alogno rano mafana izy ka fa fisaka goûter sahognambo sakoagna hainao raha tantaraiko zegny. Classe de seconde za mbola tsy mahay miteny français fa za ke izy ka olo nianatra ry fa na managna delf daly fa mety tsy mitovy aminazy satria fiaignananahy expérience fô za expérience fô raha hitanao tsika roa fa presque 15 ans nifankaizantsika, tsika tsary miady ndraiky misy raha tsy tiako ataonao, raha tsy tianao ataoko, fa tsika tsy miady satria le expérience ndesika tsy miady amin'olo. Anao magnontany azovy za olo niady tamin'ny fiainana zandriky, za olo tafaboaky ny angovona, za olo nitondra olo maro, agnatinao mitondra olo maro, maro raha hainao, ary agnatinao ndesin'olo maro raha hainao, fa ny raha tegna volagniko olo mahaiza mi-atteindre objectif-nao. Anao ka manana objectif, na voahipy anao na voadaka anao tongavanao ry anao tonga fogna, fa anao ka madigny marary marigny. Za agnisan'ny nagnano campagne nigéria artiste tagnatin'ny campagne présidentielle ny Andry Rajoelina. Za marigny izy io. Izy baka lany. Ya. Fô raha nataoko tao nampiseho matihanina za. Mampiseho maha professionnel za. Fa fagnantsika atsika avy amy sisiny koa asain'olo raha mampiasa olo. Azonao? Anao koa mifeko raha ty zany lika. Mila madio raha ty zany lika meky milliard anao e ho anao. Anao na zay milliard igny volagninao koa i rabary ijo ejo ataovanao madio raha igny fa anao meky 500 millions anao mijo. Ijo ma 500 millions igny mikaraha mirandria. Erandria diovinao raha ty. E tombo mifindra mifindra farany raha tsy manjary avagna anao nidirana. Za ka fa sain'olo raha zany za en personne sur place. Zany tsy mandry aligny magnano le raha. Olo magnampy za mety direct aminahy. Fa za tsy miala io na 4 heures du matin ka tsy vita raha io. Zegny zany tsy toviantsika amina vazaha magnano raha. Arotiko eto aby za mivolagna ohatra serveuse fô. Serveuse zany ndraiky izy ty hiasa, za leva miasa. Izao mba ke igny, tsy dinihiny le ampidi-bola aminao patron fa avognavogna raha ataon'ny zaza avy amintsika. Ohatra anao magnontany, misy lasopy? Tsisy lasopy. Ino raha tianareo? Ato tsisy, za tsisy, za tsy mahandro vary fa lany vary. Azonao? Fa anao koa amin'ny olo mieritreritra anao, ah lasopy tsisy fa mety afaka proposeko zavatra hafa anareo. Ya. Sourire fa karaha mpandafo patsa manjigny anao koa te hahazo professionnel amin'ny asanao. Anao mandeha andafy zany liky, anao mbola re tsy ataon'ireo mpivarotra aby caissière mbola tsara. Miaraka anao mitoto de efa bonjour, ça va? Azonao? Zay le sourire commercial. Ho antsika jiaby eto Diego, ny amin'ity vendredi le 27 septembre, be mozika manolotra ho antsika. Ka ny programme-tsika ao amin'ny Resto Bar Denis Rosana, Place Joffre, ny amin'ity vendredi le 27 septembre à partir de 21h ty jusqu'à l'aube satria eo koa DJ Flammarion. Sady amin'io koa afaka ataontsika mivanga t-shirt, casquette, USB audio, CD audio, DVD vidéo, karaoke an'i Samoela. Sono be Musique. Sponsor DHB, Canal Plus. Orange, eo anilanao. Azonao? Zay le sourire commercial. Mampandroso la société. Ho an'ny antsika ty. I carte. Asa za avy agnaty carte ao raha misy azafady e. Na magnano azafady mbola henjagna. Azonao? Hitanao zany, tsy mitovy azafady, azafady tompoko, ndraiky hoe azafady e, mbola saha fo zegny. Asa? Ia ka. Araiky henjagna e. Azafady e, tsy kiniako zegny. Anao mandray zegny karaha hoe azafady a, azonao? Tsy hain'olo, maro zaza mila ampianarina. I raha jiaby zany zarika fa haiko aby. Na za meloka aminao aza lazan'ity e, akonao koa ry mazaty e. Na anao tia ady aminakahy, mora famalianao zany. He zany ika e, za ma mijery anao, eish, misy raha tsy manjary be zatra antsika ny hoe enao. Azonao, igny avy igny magnano ino ka amalianao za. Donc zany, za ka mitsofotra amy sehatra raiky, zay tiako atongavana agnambognambo, za profil bas jusqu'à amy farany. Azoko raha i profil bas jusqu'à amy farany za, vita raha mbola profil bas jusqu'à amy farany za. Na aza hitanao magnano raha ataoko ty, avy ake anao ka nampiako tsy adiviko zany iky. Izy koa za najao anao, azonao aby karaha nilainao aminakahy, za ka miady aminao bye bye sahily za azonao? Azonao? Ya. Za koa nisy zandriko araiky nampiako na ino raha atao na ino raha atao na simeko fo karaha izy ary za io fo izy karaha ataony. Tsy hainy bôka ny ary za. Avy ake za tsy tia kely zany eky. Anao magnontany ino raha point fort nakà? Aleoko za managna aminao karaha za anagnanao. Ya, misy olo bôka presque 10 000 francs, 20 000 francs iadivana amin'olo. Karaha anao zao zany, za zio za ty ho hita amin'ny Point Carré ty, na lany ohatrino za zany any eto fô. Satria nagnino? Tiako bôka miditra amin'ny Point Carré. Anao fa misy olo sany, anao ka fa tsisy fotoagna, ah za tsy tonga eo zany ndriky fa meloko, magnangoko, anao bôka tsy ho tonga ary. Olo jiaby tafaboaka io Jean Luc na anao maharany aretanao. Za ko kasana mitantara parcours-nao haiko de mitantara niany. Fôtony za narikitra anao. Atsika jiaby teto anao journaliste zay nampalaza artiste koragna isan'andro mitokiky mihinagna amy sperme lomoko agny. Azonao? Nafy zegny. Azonao? Drekiko anao losa Nosy Be rikarika aby jiaby. Ina ndraiky volagninao mila hay bisy jiaby amy tanàna io koa ty. Anao akao za to tafaboaka mila hainao capitale-ny tany fa vianao. Anao Jôla nefa anao Diego fô hainao, Majunga fô hainao. Olo midebarka avy ivelany agny Tananarivo midebarka eh, il est où José? José nefa za, ah je suis à Diego, viens Diego. Tsy avy agny izy fa capitale fa mila tamin'iny. Mila hainao firy isan'ny bus mandeha Ambohipo, firy ny bus mandeha ary hainao zegny ary mila omboanao, mila mandeha bus anao malôha ve mahay mitantara azy io. Anao ka mahavita zegny hatramin'ny isan'ny valavo jiaby Ambohipo hainao. Azonao? Pour te dire que mila mi-sacrifice vao tonga amin'ny fiainana. Za nitsofotra amin'ny tany aby nitantarainao tegny, tsisy raha nataoko fogna. Zoky vonjy zokin'olo jiaby, nikahigna za. Za omby tô za nandady. Vola miditra agnaty paosinahy tsy raha hainao na ohatrino. Ary za fa mahazo bénéfice-nazy. Za fa re zao, antsika côtier boka za ndraiky kôfa mahazo toerana. Kôfa nikahigna igny, ya. Adosoa re ihany, adosoa re ihany, adosoa re ihany, adosoa re ihany. Za fa mahavita azy io. Fa nisy tagnagny zegny anie niady place-nakahy tao mon frère. Ah ouais. Ah, grave. Tonga avy tagny. Ah, eh, za fa magnano fa zoky vony tsy ilaiko. Ohatra. Za tsy magnano zegny. Za miaraka miditry, filaminana ataoko voalohany. Antsôvy rô jiaby hiara-hiasa aminakahy e. Contrat fa aminahy. Fa andeha nefa agnaty paosinahy. Azonao? Mahavita izy Avoto zare. Ya, ny ahavitako azy tsisy ino le walahoala fô antsika ka mahazo toerana araiky. Alaivo honogno. Antsika côté ka fa mahazo namagna ty mpagna voalohany. Avy akeo tsy mijery nama. Ela nifankahitsantsika zany liky. Zoky vonjy toujours zoky vonjy fô lazanà fa mitombo fô fihavanagna antsika tsary naratra. Azonao? Donc zegny zay le raha mahajô za. Anao koa manontany azôvy za fihavanagna io zany liky mandaminy raha maro ein. Fandeferagna io mandaminy raha maro. Agnaranakà za be havana, maro havagna, velogno hamonjy. Be havana Raveloarivonjy, dit Zoky Vonjy, le grand frère de tout le monde. Amaragnako izy Zoky Vonjy. Karaha tsy tokony hoe zegny amin'ny anao Zoky Vonjy anontaniako izy ty fa anontaniako satria tsy maramparagna koa zegny. Mahita raha mandalo agnatin'ny Facebook, ohatra agnatin'izay zegny Luc Hervé magnasahy be de akory zegny ataonao miatriky ary ino koa zegny hafatra zegny nandesinao ho an'olo zegny any magnaratsy be fahatany agnatin'ny réseaux sociaux ary anao nefa karaha hitako tsara mamaly izy ireny, ny azonao amehezana zay Zoky Vonjy. Diniky ino avantage-nazy magnano raha io malôha. Azonao? Za koa ino ma intérêt-n'ingahy magnano raha io? Arakaraka intérêt-nazy ny amaliako azy. Misy rô, misy peut-être le innocent asain'olo. Sahiragna izy tsy sanognoarigna izy asain'olo izy magnano zao noho izy te hihinagna, za nihinana niany igny. Azonao? Ôhatra, asain'olo izy asasaeziko vonjy anao omeko 5 millions. Ma-sauver izy amin'ny fonon-tragnonazy tsy voaefana agny am'le fonon-tragnonazy lanin'ny jamala agny bôka izy de mahazo vôla izy karamain'olo malaigny zany. Olo bôka zany liky tsy maintsy misy malaigny fô. Luc Hervé mety mizara volagnitsika ty, sao anao vao maika be koa izy. Nagnino? Za tsy raha misy olo avy zoky ka mivolagna raha marigny. Ataoko exemple ndraiky ampodiko, ôhatra hoe magnino Luc Hervé magnasaha za? Luc Hervé ne tsy haiko e. Tsy mahay za. Vandy olo magnano mahay za karaha kilôtinazy. Na isan'ny mari-peo agnaty patalognonazy tsy hainy ke ino ahaizany za karaha kilôtinazy. Za olo tsara hitan'i Luc Hervé maso. Satria za ta Toulouse tsy niaigna amin'ny fiaignana zare. Fiaignan'olo andafy bôka isaka samedi baly awira ty fiaignana antagny tsy karaha zegny. J'ai travaillé avec un grand boss. Azonao? Fotoagna zany soma rugby ta Cahors fa tsy ta Toulouse. Vita rugby za nitondra sur routier international, nitondra camion. Camion lava be regny azonao? Tsy midôka ny tanàgna za fa za miala avy eto any Espagne, Italie, raha tegna ahaizako Europe jiaby. Tsary nanam-potoagna nikoragna tamin'ny olo mamo lava ndraiky fe jamala lava. J'avais pas le temps. Hoe eky za hiôdy, namombom-bôla za zandriky. Azonao? Donc zegny, maro raha koragnin-jay agnatin'izy fa tsisy raha marigny. Fa fagnaratsiagna satria za miaraka amin'ny nagnampy an-dRajoelina, za koa magnampy an-dRajoelina, an-dRajoelina tsy tian-dry zeky ndre aminahy. Nahazo le raha jiaby tsy tian-dry zeky ndre aminahy fa za bôka matanty izy. Fa tsy magnino, za mi-affronter izy diniky ino moa antony. Fa za olombelogno, azonao, mitafy nofo aman-draha, marary hely aminahy fô izy fa za koa mi-réagir bêtement karaha izy fô. Misy fotoagna za nandeha tandafy nizahako tany nisy azy. Ah ouais. Namiako rendez-vous izy, tsy nasaky niboaky, dikan'izany matatro raha izy. Ah. Ya, matatro raha izy. Nisy fotoagna izy nipopon'olo tamin'ny baligny Wawa. Ay tsy marigny io. Marigny izy igny. Hitanao Koto ny confirmé marigny le kerbe nipopon'olo. Tsy raha raha zany magniraka olo mamoboka azy fa za boka tian'olo mon frère. Reniko sasain'olo nitarimin'ny reniko zay donc fa magneniky la France jiaby. Ray aman-dreniko olo natombolo, be havana zany olo nitarimy olo an-jatony mahery ary za olo nametraka olo maro tandafy tany. Ke olo nitarimika aby tsy mazaka za sasainy. Mety possible? Hein? Torogna nipetraka zay tsy haiko nididian-jareo fa andeha an-draha fô azo magnano io. Eo manaraka zao vonjy ny hevitra anaovan'olo jiaby zegny anivozantsika satria tsao koragna ty tsisy agnanaovantsika magnaraka satria isaka tsika fanojy mafy ny tiako antoniagna. Ny hevitra anao manolotra zantsika zao vonjy. Fagnoteninanao jiaby mifagnaravoka agnatina raha raiky. Tsy lany député, anao ka fa latsaka raha raiky mivognona tsy ho lany. Ah ouais. Anao kofa miady mivognona ho resy. Piste d'atterrissage préparée. Donc anao koa zany miady, karakory za koa torogna, zôvy agnidin-drano za. Karakory za koa resy amin'ny ady ty, zôvy agnapakapaka za. Anao koa miady raha raiky, efa miomana amin'ny négatif. Soyons positifs fa miomana amin'ny négatif. Maventy hafatra zagny. Tsy raha anao sira amin'ny aigninao za zegny hoe zegny zegny hoe paka voan'ny mpatsaratsy eo vava anao mamborigna re tsy hainao tany ombanao. Tsy mbola za fa zoky vonjy izy io ty. Za mbola misikiny boss fo tsy marina. Azonao? Boss ty, boss ty, boss ty, boss kiraro ty zany diky. Azonao? Tiako volagny zegny tsy niova fiaignana za tsy lany. Fôtony efa nomaniky zegny. Faharoa amina olo magnasasa. Matoboko olo araiky mon frère compte fake adivina aminao efa tsy mahasaky anao izy zegny. Matoa olo araiky mikarama olo izy nda hiady amy tsena nisy olo nikaramain'olo namantsika jiaby. Ah ouais. Tsy ela même pas une semaine. Anao zako fa tsy mangala téléphone-naka, anao tsy manjary, anao téléphone-naka tsy alainao, anao magnambany za zegny zegny hoe. Nivavahako izy. Andriamanitro mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Tsy nifafany 5 minutes après. Fafany dia magnano publicité fa za igny tsy haiko raha nahazo za, za diso hitanao. Anao ka agnambo mon frère alan-drivotro. Anao zao zany ndraiky misy olo tsy tianao fa tsy mahasamy affronter anao. Azonao? Fa noho ny succès-nao amin'ny Point Carré ty tsy tiandreo. Fa ny hafatra tegna apetrako. Aza mivaky loha amin'ny fankaratsiagnan'olo. Aza mamboly fahavalo amin'ny fiainana. Aza tia ady fa hiady io nanombohan'izy io fa hainao fa fiafaran'izy io tsy hainao. Anao zao na niady papapapapapap torogna olo igny. Heverinao vita igny. Amin'andro tsy ampoizinao izy mamaly. Ary mety tsy hondry. Mety anao miontsika amin'ny aéroport, enao someny. Azonao? Mety fianakavianao agny kitihiny. Mety zanakanao agny someny. Zegny anie mara tsy miady mon frère. Aza miady. Garder la paix. Peace. Zegny fô. Anao ka mafehy zegny zany liky. Miavance fô anao amin'ny fiaignananao. Aza miasa anao mikoragnan'olo na be atokonakahy ty volagna fô. Izy ty tsary ny iny. Azonao? Ya. Mazava zegny hafatra na amin'ny farany magnaraha Point Carré jusqu'à amin'ny farany fa raha tsy regninao an-tany hafa regninao amin'ny Point Carré. Ary anao mety ndraikindraiky anao ka miasa salon mizaha Point Carré anao, maro be vaovao tsy hitanao amin'ny télé, tsy hitanao amin'ny radio, Point Carré mahita azy, zoky vonjy zokin'olo jiaby. Isaoragna antsika jiaby zegny niaraka taminay, isaoragna zoky vonjy nagnamia antsika fotoagna nitafatafa teto izay na dia maro ny andraikitrinazy teto izy koa fa Antananarivo eto fa magnamia fotoagna fo izy koa izy volagny zay hoe amin'ny maha mpinamagna, maha fiarahagna agnatin'izay Point Carré izay ka dia mazava ho azy ho antsika jiaby koa tsidihantsika koa ny page Facebook ny zoky vonjy maha raha zegny ny zarainao. Isaoragna ho antsika jiaby ho any magnaraka koa. Point Carré.